Fasana, ny tany Antipela sy Anavandra nandripaka tapamarena, ka misakisana teny Sud ao Anganena, zaka manahitra eto a! Tosana zezika lefona ambavasa anefa ity izy ka aleo ahifika ao anjaran'ny afo ny mahamety azy. Akifika hono akifika, ianareo na Rakoto tsara ireo olona. Raha samy ao an-trano moa izahay ireto, iza tokony eny an-joron-trano ary iza tokony eny an-databatra? Fa tsy ity lasa kaizako ity ve re reto toy ny fahalalany fosa? Ka fiainana tsy manome tsiro, atao tena tsy nanan-kaja, ary ny eny an-joron-trano manangom-bitsika, atsipy eny am-pahatra ary ny omby laoka aza tsy vonon-kitsako, atao kitay indray koa tsy tian'ny afo. Zany no taraina vitsy mamandavenona e! Fa iza koa moa re olona no tsy mahazaka hafanana fa vao sendra lazon'ady misanatr'andro dia mandoa sy mivalana rano mainty? Mpanao tanimbary ambony latabatra sy aro zato am-pandriana, rebarebany fotsiny tahaka ny afo vao fahavaratra ireto izy. Hesse! Ny lamosina folaky ny saonjo vazimba no aza manody, ny lambo ty aza raha mitrongy mba mihetsipazana ihany raha mitsapa, fa toa ny havanareo kosa, torova mitrongy vao miha mondro, entina miantsena, tsy sadain'ny olona reny akoho akory, ny ho fitondra mianjaika moa dia nofy izany. Ny mianjaika tsy misy fa misaonana iko. Tao machine ry olona ny filaza mandrova vita teto ny andrapenina. Nanana be toratoraka ireto ka nahavoa mason'angatra. Ataoko miapanapana manangam-panina tahaka ny mpahina am-pon-droplany ireto fa miteniteny foana. Aza mila raorao ry zareo reto zara rehefa araky ny andro reto a! Dia ataoko mahita raharaha fa mba rarao ihany a! Avia zandrivandravangato fa ataoko any tena halanareo azy ity. Tapa misy tsaboa raha ataonareo fandrehitra, tapa misy potaka ataonareo fandrafandravenona. Ok zay le rehetra e! Ok zay e! Tahaka ny tafanety rangahy ny mangidihidy sy lava koa! Aleo mba hifampitahaka kely. Mila mivoaka tsy mila hidiana intsony. Fa ry etin-dahy a! Laniko mbamin'ny taolany tahaka ilay foza kely mendy nomena. Hum! Sao dia tamako mampatsamela ary tony ka mipily kely ny tadavina atao be fandrapaka. Ao andrefan-tranonay misy voankazon-javatra, ny saisay manarangarana ary ny teo faty kosa manandrana. Milaza azy ho rano mpamono afo ireto fa avelao hirotsaka fa raha tsy mahafantena eo ataony lasa itony. Tian'Andriamanitra ianareo le rehetra e! Fa mitrendrena anie ny tena raha mafana ka torio no fananteny kely e! Tena mahavariana hono ianareo e! Mahatalanjona koa anie eo amin'ny jerinareo. Aiza viako ny ray tanora onenan'ny hery, ny ray maitso volo tompon'ny tanjaka, ny ray manan-kambo, moa ray tsy lany havina. Ny andaniny mantsy baka may mirirana, ny ankilany kosa toa korongotra azo idirana, ny atsy toa teraka ambady bevanja, ny aroa toa taranaka Ambohimarobasy. Dia hoy aho hoe ny adinareo dia toy ny adin'akoholahy vorombato, ka nareo sy torotoro, mandre sy disadisa. Fa hono aho, akoholahy misoko tokoa ve ianareo dia efa niha-nampiaka-peo? Omby ve ka hifanohitra? Fa ny ombalahy tsy roa ampaitra, omby mirao-bila aza mahalala mandinika. Mainka fa olona toy ianareo izao, tsy hitondra afa-tsy fatiantoka ny fifandiranareo, ka aza ny asa tsy mitovy sata no atao antom-pisarahana. Ianareo izao ange ka toy ny vola sy ny zanaka mifameno e! Fa raha mifandao, ray rafesana moa ray tsy ampilanja. Toy ny soroka sy aron-drano. Fa raha misaraka, ny ray mihanjahanja moa ray misombovoka. Tiam-pihavana le re tsy ifampilazana, tana hifandray hifanolorana. Fa raha miray antoka ianareo, ianareo no tompon'ny antsasin'antanàna. Lasanareo daholo na any an'efitra na any an-drova. Ny mpandala fihavana mantsy. Mijoro ka mirija mirija, tsy mikoso-maso ampakarina. Miavaka ny faritr'i Betsileo raha kabary no asian-teny. Mbola kely mantsy ny ankizy dia efa mahay miteny sahady, tsy mila hoe fandalinana be an-tsekoly. Ny sokela no tena mampalaza an'i Fianarantsoa raha ampitahaina amin'ireo faritany fimpima enina eto Madagasikara. Araka ny fanazavan'i Andriamatoa Paul Gabriel, ny atao hoe sokela dia fifampiarahabana entina anontaniana ny zava-misy taorian'ny fotoana ela tsy nihaonana. Avy amin'ny teny hebreo hoe souk, Elia, izany hoe firariantsoa amin'Andriamanitra. Atao mipetraka ny sokela raha am-pitsanganana hatrany no anaovana ny kabary. Eny an-kianja no fanaovana kabary, raha samy misokela ny rehetra, ny kabary kosa dia ny mpanjaka ihany no afaka manao izany tamin'ny vanim-potoana faha-mpanjaka. Ankehitriny dia mivelatra ny kabary ary samy miteny na ny ankizy na ny vehivavy na ny lehilahy. Avy amin'ny teny Swahili sy Arabo hoe kabar ny kabary, izay midika ho fampitam-baovao, na an-kafaliana na an-karatsiana ary am-pitsanganana hatrany no hanaovana azy. Rehefa vita arahaba fa salamiana dia misaotra mankasitraka anareo ray aman-dreny eto moa ny teny taona Jesosy ka salama manety masosotra ny malemy troka no mahery apoka arahaba fa salamiana. Santionana sokela natao teto Fianarantsoa nandritra ny fifidianana ny filoham-paritany Fimpima Fianarantsoa narahina ho teo. Andriamatoa Ratalata Marcel moa no voafidy tamin'izany ka tonga taty an-toerana Ramatoa Hanitra Andriamboavonjy, filoha nasionalin'ny Fimpima, nanatontosa ny fianianana teto amin'ny CDI Tsianolondroa. Nisy ihany koa ny fananterana mpikambana Fimpima. Marihina fa efa misokatra eto Fianarantsoa amin'izao fotoana izao ny fianarana kabary ho an'ny sokajin-taona rehetra izay te handalina bebe kokoa ny kabary, ny sokela, ny kipotsaka sy ny kali izay mampalaza ny faritr'i Fianarantsoa. Tompolahy sy tompovavy.